Na teo ny orana nikija, dia tao anatin'ny fifaliana tanteraka no nanamarihan'ny vahoakan'i Toamasina ny tsingerin-taona faha 53 taona nahazoana ny fahaleovantena sy ny fetin'ny foloalindahy. Tamin'ny 9 ora sy 10 minitra no nisafo ny andian-tafika ny lehiben'ny faritra Atsinanana Andriamatoa Alain Mahavimbina, notronin'ny komandin'ny fari-piadian'ny zandarimariam-pirenena, ny komandin'ny faritanin'ny miaramila fahatelo ary ny talem-paritry ny polisim-pirenena. Miisa 498 ny eo anivon'ny foloalindahy nandray anjara tamin'ny matso izay notarihan'ny commandant de troupe ny colonel Razafimaharo Gilles, nahitana ny zandary, ny tafika, ny polisy, ny mpandraharaha ny fonja, ny mpiasan'ny fadintseranana ary ny ransoniala. Noferana ho 40 ny isan'ireo mpianatra miankina sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana nandray anjara tamin'io matso Ankoatry ny fikambanana tsotra, mpanao fanatanjahantena, mpanao politika ary ny mpanao asa soa. Raha ny vaninandron'ny faha-25 ny volana jona dia naharitra ora iray ny fandefasana ny afomanga teny amoron-dranomasina, ankoatra an'io moa dia miisa 19 ireo nahavita be notolorana mari-boninahitra, roa nahazo ny Commander, valo ny Officier de l'Ordre National Malagasy ary sivy ny Chevalier de l'Ordre Nasionaly Malagasy. Nilamina tanteraka ary tao anatin'ny fifaliana sy haravoana ny teto an-tampon-tanànan'i Toamasina tao anatin'izao fankalazana fetin'ny fahaleovantena izao.